Avia, ka aoka hiankohoka sy hiondrika isika. Aoka isika handohalika eo anatrehan'i Jehovah Mpanao antsika. Salamo faha-95, andininy faha-6. Nanafatrafatra ny mpianany Kristy mba hivavaka. Hoy Izy tamin'izy ireo, Mivavaha toy izao ianareo. Matio toko fahenina andininy fahasivy. Na koa hoe, Mivavaha mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Matio toko faha-26 andininy faha-21. Ireo teny ireo dia manazava sy manantitrantitra amintsika fa ilaintsika ny mivavaka. Nanomboka sy nanamasina ny asa nataony Kristy tamin'ny vavaka izay nataony. Nandany ny alina iray manontolo izy nivavahana rehefa misy anton-javatra tiany angatahana fanampiana avy amin'ny lanitra. Ary nanomboka ny tontolon'ny androny izy isan'andro isan'andro tamin'ny fivavahana ao amin'ny toerana mangina alohan'ny hanaovany ny asany isan'andro isan'andro. Tsapany tamin'izany fa zava-dehibe teo am-panatanterahana ny asany ny fametrahany teo amin'ny Rainy izay rehetra manahirana azy. Tsapany ihany koa fa mila famelombelomana sy fanatanjahana ara-panahy ary ara-batana ny tenany mba hahafahany miatrika ny androny sy ny asany mba hoentiny manohitra ny fakam-panahy izay nalefan'ilay fahavalo dia i Satana izany. Miantso ireo rehetra izay te hanara-dia azy izy hizotra amin'izany lalana nalehany izany. Aoka ho tsaroanao fa tsy azo takarina amin'ny saina fotsiny ihany ny zava-miafin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary ny fahavalo izay ifanindrananao isan'andro isan'andro dia tsy nofo aman-dra fa fanahy eny amin'ny rivotra mitady izay harapany. Koa aoka àry hivavaka ianao ka tsy hitsahatra. Miresaha amin'i Jesosy mandrakariva ka miaraha lalana aminy satria miara-dalana aminao Izy rehefa manaiky sy miantso Azy ianao, ary dia hoy Izy aminao hoe, Eo ankavananao Aho. Mba hahatanteraka izany amin'ny fiainanao, dia ilainao ny mivavaka. Misy heriny ny vavaka, ka aoka ianao hanana fahazarana hivavaka. Hivavaka isika. Ray malala ô, misaotra noho ny amin'ny teninao. Ampio izahay mba hazoto hivavaka. Ary aoka ireo mpanomponao izay miaraka amiko ankehitriny mba hanana izany fanandraman'ny fivavahana izany, ka hahatonga azy ireo hahazo hery satria tafara-dalana aminao. Ka ho tanteraka amin'izy ireo ilay teny nambaran'i Jesosy manao hoe, Eo ankavananao Aho. Aoka ho tanteraka aminy izany, ary ho tanteraka amin'ny tsirairay avy aminay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.